misaotra anareo izay misaotra fa mbola mahatsiay misy fandarana iray sopapa ny anarana izay androany iray dia omenanao ny 450 ny sariatsika tamin'ny omaly faraky amin'ny 20 ny volana novembre 450 dia ny 22 37 38 48 535 10 13 20 29 32 cagnotte 535 84 684 000 ariari. Glandokian extrêmement vite pour s'imposer à la fin. James Rivley pour Sophie Lich. La deuxième place pour Bonaparte Sizing. Magistador est troisième. King of Run quatrième. Alors Bugs Backbook et Dandy du Seuil qui a bien terminé. Inona marina ary no ataondreo lehilahy rehefa tsy miasa tsy zany kosa e milalao quinté 261 zareo milalaova mandritra ny herinandro ary mahazo mihoatra ny folo tapitrisa ariary ny tontony izay tsy tsatry ny hiakatra isanandro 3 ariary monja ny fandraisana anjara quinté 261 ilay lalao ho an'ny enjana Bet 261 dia manolotra anao Banco! Le fianakaviam-bendreo karatra kikisana eto amin'ny Presto Bet tsy fanao mividy ny 2 ariary dia ilalao tsotra be tsy fahoarany tapakilanao ary safidira karatra Banco kikisy tsy moramora ny gain sy ny gain 2 ampifanapo izy roa ary ny fitambaran'izany ny vola mety ho azonao tsapatsapao vitanao e miaraka amin'ny Banco fa mety azonao hatramin'ny 4 tapitrisa ariary be zao manatona reo toeram-panjara Bet 261 dia tsy fony tapakilanao fa miandranao reo tapakila mahazo Bet 261 mahazo sambatra ery sambatra ery sambatra izy sambatra ery mahazo sambatra ery araka masopapa zay moa zany dia omena anareo mety endrikendriky ny lalao vinavina avy aty aminay saingy anareo afaka mandahatra ihany koa izay mety fantatrareo fa mety ao Paris Vincennes ohatra ny lalaolalovitsika rapitso alatsinainy miady ny amboarany Montignac isika aratsika amin'ny efatra lasaka folo minitra eto Madagasikara atelier mirefy fitonjato roa arivo metatra ao akavimy misy antady efa mirabe folo fotsiny izy mpandra ianjara ao amin'ny réunion 1 coursin izy raha toka mijery any amin'ny site ianao Mbazare 12 David Toumain 12 Francouvry Belle chance Tika 8 Yves Le Bourgeois 14 Mathieu Abrivard 1 Jean-Michel Bazir Outsiders 5 Derzoir 9 Descartes 7 Desvieux Manana délaissé Tika 3 Gilo 10 Congar 11 Verva Favoriare 2 David Thomain 13 Eric Raffin 4 Franck Libar Coup de cœur atsika kosa dia ny 4 Franck Libar efa ely izay tsy nahazo an'izay maintenant qu'un des types 2 13 4 12 1 inona marina ary no ataondreo lehilahy rehefa tsy miasa tsy zany kosa e milalao quinté 261 zareo milalaova mandritra ny herinandro ary mahazo mihoatra ny folo tapitrisa ariary ny tontony izay tsy tsatry ny hiakatra isanandro 3 ariary monja ny fandraisana anjara quinté 261 ilay lalao ho an'ny enjana sambatra ery sambatra izy sambatra ery mahazo sambatra ery Paris Vincennes ao ndraitsika ny vahiny iariary ny amboarany voma atelier mirefy fitonjato roa arivo metatra ao akavy misy nitady 10 isan'ny mpandra ianjara arahantsika amin'ny 1:06 minitra ariva eto Madagasikara raha milalao amin'ny site anao dia amin'ny réunion 1 course 5 ny base avy hatrany ary 6 Jean-Michel Bazir 7 Mathieu Mautier Belle chance 3 Dreux 5 Robin 13 Dreux Outsiders 4 Vanécote 2 Barrier 11 Livard Mtadema amin'ny délaissé 10 Piton 1 Monclin 15 Octe farany favori atolotra anao kosa dia ny 6 Jean-Michel Bazir 7 Mathieu Mautier 13 Goupe Coup de cœur, voilà le numéro 7, Mathieu Mautier.
tsy miara amin'ny base favoritsika dia ny quinte type zany 6 7 14 8 9 be dia be ny zavatra mifamoa photo amin'ny fiainana ny herinandro io tsy haiko nareo hoe ahoana fa ny avy aty aminay aloha dia manana vaovao-bobaka be zay omena anareo andao rahantsika ato anatin'ity public reportage kely ity zany natolotra tamin'ny fomba official teto amin'ny toeram-panjara bet 261 teto amin'ny indépendance analakely ilay vokatra vaovao quinte 261 izay azaka azovaly manokana araka mifangataham-be sy maro mastoary milalao fa raha aty aminay manokana moa mampanantenana ao an-trano fa raha hitanao ny vinavina na ny quinte ordre na désordre na ihany koa ny bonus 4 dia miandry anao le toto nangeza be miakatra tsikelikely ihany manampatonga an'izy misy mahita inona marinary no ataondreo lehilahy rehefa tsy miasa tsy zany kosa e milalao quinte 261 zareo milalaova mandritra ny herinandro ary mahazo mihoatra ny folo tapitra ariary ny tontony izay tsy tsatra ny hiakatra isanandro 3 ariary monja ny fandraisana anjara quinte 261 ilay lalao ho an'ny enjana Masambateria taotrany tokoa tsy efa ny irery na dia teo mifanasana tsara indrindra avy amin'ny bet 261 dia ny anontana ny tao ihany koa commune beat d'Antananarivo izay varavarana ny dondomo tsy ny hidy sy ireo sponsor officiel rehetrarehetra niaraka taminay nandrindra ny fan zone nanotrina ny Barea de Madagascar tamin'ny lalao miverina tany Barika Deminy nitsanga mitoetra ny rehetra nandritra ny lalao rehetrarehetra ary dia niaina fitaintaina na dia zany aza dia samy faly satria dia raisaray zany ny baolina dia mampanantany anareo ny bet 261 fa hiara-hiaina mivantana ireny hatrany isika rehetrarehetra mianonay zany ny lalao manaraka izay atrehantsika amin'ny taona ho avy raha toka mbola tsy maraka ny vaovao ara-panatanjahantena ianao dia ohatra hoe baolina kitra zao misy ny fanandriana ny Burnley FC sy Crystal Palace maka ny Burnley FC isika amin'izay Wolverhampton Wanderers ifandona amin'ny Southampton FC maka ny Wolverhampton Wanderers isika amin'izay fotoana izay 51 cote ho an'ireo lalao rehetrarehetra ireo be dia be zany raha alina ariary zany ilalaovanao dia mety azo ianao 55 ariary raha milalao vola ray hetsy ianao dia mety azo 551 000 ariary sambatra izy mahazo sambatra ery ny zavatra rehetra samy manana ny fotoanany avy tonga eo amin'ny fotoana fanomezantsika dia nanaovana ny fisariana ny lotobet izany efa vonona raha teo koa rehetra miatrana ireto ny police de jeu hiaraka amintsika androany noho izany ary dia bonne chance daholo ho anareo rehetrarehetra izay ny lalao ny 450 tsika androany ary dia ny 33 45 37 ny combi cagnotte 535 kosa dia ny 31 19 30 17 29 Loto de patrimoine tolotra izay atolotra ny loto bet bet 261 mandraisany anjara ary amin'ny loto combicanote 535 fa ny tombon-drehetra azo amin'izany dia hoentina hanatsarana sy hanorenana vakoka malagasy ny fisarihana ny loto de patrimoine izay atao isaky ny talata farany volana fiara-miasa izay arahany bet 261 sy ministera ny serasera sy ny kolotsaina milalaova ary miaraka amin'ny loto de patrimoine fa miaraka amin'ny loto bet miodina ny vitana Masambateria lasa indray ary izy tsy ao amin'ilay fiadina ny 752 milliards 646 millions d'ariary ho an'ny ticket master 75 milliards 264 millions d'ariary kosa ho an'ny ticket flash ny ankina voalohany avy eo dia ny 69 nanaraka azy efatra amin'ny dimapolo na ny 54 fatelo tambolina fotsy fito amin'ny dimapolo na ny 57 fa efatra raiky amin'ny dimapolo 51 ary ny fahadimy farany tambolina fotsy empolo 60 ilay bolina mena kosa raiky amin'ny folo na ny 11 averiko tonona aminao ary ny vala ny powerball atsika androany alahady fa 20 volana novembre 69 54 57 51 60 ireo bolina fotsy ilay bolina mena 11
zay ihany koa toko lasoko vavy masaka afaka natolotra ho antsika rehetrarehetra tamin'ity anio ity aza dino ary loto du patrimoine amin'ny talata ho avy zao fiarah-miasa miaraka amin'ny ministerany serasera sy ny kolotsaina karaha toy ianareo ka milalao sady manasoa ny tandrazana ianareo no ihany koa mba miandry ny vitana mba hitotona ho any aminao fandohan'ny herinandro rampitso misy manatena izahay fanana herinandro fefandresena daholo ianareo rehetrarehetra dia samy salama ary toko lasy toko vavy